Eny ary, miarahaba antsika indray mpanaraka ny pejy RGL amin'izao tolatolakandro izao. Live spécial ity an, izay misy andiana fanontaniana eo amin'ny 7 eo eo. Mba tiako apetraka amin'ny filohan'ny fanavaozana, Randrianirina Michaël, izay mba ilanay valin-teny tompoko, raha mba sitrakao. Voalohany amin'izany ny momba ny gestion de catastrophe naturelle, ny amin'ny cyclone tao Toamasina sy izay mbola ho tohiny. Araky ny tarehimarika nomen'ny Madame Adèle, izay fantatsika rehetra, izay mamoaka chiffre exact isan'andro eo amin'ny tambajotra serasera, dia mitatitra aho ny fanontaniana napetrany izay hitako hoe pertinent, nefany tsy valianareo. Dia aleo za amerina indray, satria zay moa nanangana ny atao hoe tambajotra n'olom-banona, dia mi-relayer an'ilay information zany. Hoy izy, tsika moa mahazo fanampiana eo amin'ny 1 milliard 500 millions de dollars eo eo isan-taona, ka amin'io vola fanampiana 1 milliard 500 millions de dollars io ny 630 433 269 dollars no efa mivoaka, hoy izy. Dikan'izay mbola misy eo amin'ny 800 573 000 dollars tamin'ny fotoana zay namoahana ny chiffre aloha, fa tsy hoe am'izao ora izao, no mbola tsy mivoaka. Fanontaniana mipetraka: ahoana ny fampiasana ny vola io? Aiza io vola io? Ary nahoana no tsy azo ampiasaina amin'ny amehana amin'ny zavatra misy any Toamasina? Zay zany fanontaniana voalohany. Mbola ao anatin'izay gestion de catastrophe zay ihany, dia fanamarinana ataony ihany koa ty, zay hitako hoe pertinent, dia ampitaiko averiko aminareo indray, manoloana ny fanadiovana ny rano maloto, satria misy rano maloto vokatry ny cyclone iny ao Tamatave. Lazainareo fa hoe miandry ny Frantsay isika ahazo famatsiana na fanampiana fanadiovana ny rano. Tsika ve zany miaina ambanin'ny assistanat, Andriamatoa Filoha? Nefa araky ny tenin'ny Madame Adèle, ary amafisiko sy amariniko ihany koa, dia itsika efa nanana tetikasa ny amin'ny resaka fanadiovana ny rano ho azo sotroina. Ohatra zany, ny fanaovana sur'eau tsy voatery anaovana projet intsony hitadiavana financement hoe aiza ny sur'eau, fa efa haitsika ny manao an'izany tamin'ireo tetikasa teo aloha. Sa ve fanontaniana mipetraka dia ny hoe moa ve ny araraotina zay foana moa ny problème eto Madagasikara hatramin'izay? Zara aza misy cataclysme naturel, zara ary misy catastrophe mba azahoana financement, dia handeha indray ny kopa-kisasahan'ireo tompon'andraikitra sasatsasany hatrany an-tampony ka hatraty ambany. Io le hoe fahorian'ny sasany ny fifalian'ny sasany io, le lazaiko tamin'ilay statut-ako hoe sao dia araraotina indray ity resaka cyclone ity mba azahoana financement, nefa misy zavatra azontsika atao avy hatrany eo an-toerana, satria tsika manana manam-pahaizana, fa ohatran'ny tiatsika le assistanat. Ny antony dia satria zao angambany le assistanat zany mba ahafahana mampiseho hoe za mikarakara anareo vahoaka, satria le assistanat, inona moa le assistanat? Miandry fanampiana, de tonga le fanampiana, tonga le sur'eau, de hoe za nanome anareo rano fisotro madio, zaho nansahirana nanome an'ity, nahita ty financement ty ho anareo, nefa ny zavatra azo vahana tsara eo an-toerana, hozy Madame Adèle. Ka saola fanontaniana mipetraka, sao dia fomba anankiray na zay ampisehoana hoe misy Messia ndray? Efa fantatritsika moa ny anaran'le Messia, fa tsy tonoko anarana, tsy Lionel Messi akory ny anarany, fa Messia izy. Hitantsika any efa ahofahofa eraky ny tanàna any ny sariny. Ararotina zay zavatra zay mba ahafahana hoe io fa nanome an'izao indray a nga mesia. Ny manaraka an'izay amin'io resaka gestion de catastrophe naturelle io, ahoana ny amy lafiny évaluation préliminaire des dégâts no tsy natao ozy izy, Madame Adèle? Azo atao tsara ho izy, fa maninona tsy ampiasainareo ny mpianatry ny ENI ka mampiasa ny teknôlôjia amin'ny resaka relevé amy zavatra misy, ka tablette no ampiasaina? Efa nanao kajikajy izy, raha mila tablette 100, amin'ny vidin'ny tablette ray de eo amy 200 000 dollars raha be indrindra, nefany a ahafahana manao ny évaluation ny catastrophe exact, fa tsy tombatombana maso fotsiny hoe zao isanjato io. Vitan'ireo mpianatra malagasy ny manao an'izany, ary mety mba ho asa ho an'ny tanora ihany koa ny manao an'io relevé io ao anatin'ny fotoana fohy. Fa maninona ny tsy atao, fa miandry ny fanampiana avy any ivelany foana ve zany? Aiza ny kit d'urgence amina situation de catastrophe ohatry zao? Ary nisy fanontaniana napetraky teto tamin'ny tsy fanontaniana fa tamin'ny carte sur table, fa inona ny manakana anareo tsy manao an'le déclaration de catastrophe naturelle eo anivon'ny ONU? Inona no manakana anareo tsy manao an'izany? Sa ve raha atao le déclaration officielle de catastrophe naturelle dia tsy afaka oeraoera intsony ny olona sasatsasany eo aminareo izay tianareo asandratra ho mesia, de am'izay vita ho azy ny propagandy mialohan'ny fotoana, de ny cyclone no ataovanareo fitaovana hanaovana hoe za namaha olana, nefa tsy voavahanareo le olana? Ianao ihany no nyteny hoe tsy vita fanjakana malagasy ity, sa zay le stratégie hoe tsy vita fanjakana malagasy fa vita ny mesia? Hainareo izy, tsy tononko ny anarana. Inona ny manakana tsy anao le gestion de catastrophe naturelle mba ho tonga daholo ny eran'izao tontolo zao? Za zao à mon petit niveau, za pastera kely tsy anino tsy aninona ty, nanao an'izany tamin'ireo mpiara-miasa amiko aty amin'ny Église protestante de Belgique, de miteny izy hoe aizany zao sy zao, tsy nahita valy aho. Mba hahafahany zareo mono mobiliser ny Belge ray manontolo za hoe ny fanjakanay hoa tsy mbola nanao an'izany. Inona zany le sakana tsy anaovanareo an'ilay déclaration officielle de catastrophe naturelle? Inona le kajikajy ambadika? De avy eo nefany a ny diaspora sy ny Malagasy no asaina manao tolona tsombotratra. De nisy tolo-kevitra ihany koa napetraka eto amin'ny carte sur table hoe ampitsangano ny couloir humanitaire. Malala tsara an'izany ny mpanolotsainanao, Andriamatoa Filoha, Madame Ontiana Realy, tamin'ny andro ny Rajaonarimampianina, fa tsy natao. Tena te hamaha ny olana marina ave nareo, sa occasion de oeraoera ty io? Anie tsy vitany hoe mandehandeha anaty ranopotaka de ty vahoaka e. Zay matsy ny communication nareo am'izao hoe mbola tsy nahita filoha aho nandeha anaty ranopotaka, fa ny fandehananao anaty ranopotaka tsy manome hanina anay, tsy ny fandehananao miady varotra amin'ny tôle amin'ny olona eo Tamatavy no hoe tena tianay. Jereo le fitarainan'le tanora maly iny, le hoe ifamono eto ve zany tsika ozy izy amin'ny vidiny hazo ny tôle voalasa ane anareo e, de ambony ambany Tamatavy e, am'le resaka hoe vidin'entana trois fois plus. Tsy voafehy le gestion de crise, tsy voafehy hoy aho, fa saromana amina communication nareo enjana be, satria efa nampianariny Rajoel tompony nareo sy Rajoel, hainareo io oeraoera io. Lasa mandeha hoe ah, mahafatifaty kosa izy a, izy ahodinareo any resa nona zahay, fa tsy ny mahafatifatinareo ny ilainay. Hainay koa mandeha anaty ranopotaka raha ilaina. Ataovy ny déclaration de catastrophe naturelle, ataovy ny fangatahana couloir humanitaire raha ty hamaha ny vrai problème amy Malagasy. Fa inona ny manakana? Sa manjary tsy misongadina ngia mesia zay ho asandratsika olo-tsambatra raha-pitso avarina? Fantanina manaraka ihany koa. Zay apetrako aminao, Andriamatoa Filoha, teny Madame Adèle ihany ty, mialatsiny aminao Madame Adèle, fa lasany anaranao moa zany no teneko eto, satria ianao mamoaka an'izy amin'ny Facebook, dia mirelayer araka ny fangatahanao. Misy le projet d'investissement de soutien aux capacités de la Communauté de développement de l'Afrique australe. Averiko: projet d'investissement de soutien aux capacités de la Communauté de développement de l'Afrique australe, projet StatCap 2. Dia ny fanjakana malagasy zay tarihinao ilaza hoe mila manao réalignement ny financement. Tsara be zany. Fotoana angambany zao, Andriamatoa Filoha sy ny ekipanao, hoe mba hahafahany INSTAT sy ny université publique malagasy amin'io projet io hisitraka an'izany ao anatin'ny réalignement. Fa ny fanontaniana zay, le fanontaniana nyteneny Madame Adèle, ary averiko aminao, hoe firy amin'ny université malagasy no nisitraka amin'io projet d'investissement de soutien aux capacités de la Communauté io de développement d'Afrique australe? Firy? Tsy zatra an'izany nareo fanjakana hoe nous demandons des comptes, fa tsy communication irahanareo vos valets de pouvoir à deux balles hoe ah, izy kosa bogosy, izy kosa mahafatifaty, izy kosa zao. On s'en fout de votre bogosité, on s'en fout de votre piandrité, on s'en fout de votre conviction religieuse. Nous avons faim. Où est le baba? Zay nanay, zay nanay vahoaka, aizany sakafo? Donc manana zo zahay, tompoky, demander des comptes. Tsy maninona avoay indraindray ny miaramilanareo rapitso amoaka ny sariko hiteny hoe io olony foza, tsy maninona. Zay moa fomba fiady am'izao. Vous n'avez pas d'argument, perroquet daolo nareo mianakavy. Za, tompoko, cause no itsanganako eto. Tsy mampamenatra any milahatra miaraka amin'izan'iza ny tananareo, milahatra miaraka ampiatsabavy setia e, oui, satria misy zavatra iombonanay ka iarahany mijoro am'izay. Fa avy eo koa samy manany conviction anay zahay. Araraotiko masy ty vidéo ty, fa tsy mahita ambara nareo isaky mametraka fanontaniana ao, fa milalao intelligence artificielle no ataonareo ao Ambotsorohitra ao sy ao amin'ny Assemblée nationale. Zany ve no gestion de crise, intelligence artificielle? Raha marefarefa mitany eny le izy au ras de pâquerette, avy eo sy anareo manao live daholo ny valet du pouvoir nareo rehetrarehetra, tsy mampetsy volomaso azy zany. Ny any cause no mampijoro ahy. Donc vos intimidations et vos propagandes de haine tsy misy fiatraikany amiko mihitsy. Valio ny fanontaniana teknika de miresaky tsika. Fanontaniana manaraka, miala zay fa sady mamaky an'io satria niraisiko soratra, hitanareo fa ataoko taratasy sao de avy aminareo manao podrefitra. Ah, misy fanontaniana napetraky ny mpanao gazety taminao, Andriamatoa Filoha, rehefa niverina avy any Abu Dhabi ngambany ianao iny, raha tsy diso ahoana ilay fangatahany Donald Trump ny amin'ilay fanaovana ny fonja any Madagasikara. Za koa nametraka fanontaniana tamin'izay, de ozy ianao namaly ny mpanao gazety hoe mbola tsy naka fanapaha-kevitra ny fanjakana malagasy. Oh, monsieur le président, zany ve mbola andrasanao de fivoriana conseil des ministres? Zany ve mbola andrasanao andinina an'izany? Tsy manaiky an'io zahay vahoaka malagasy hoe ny tany malagasy atao prison à ciel ouvert an'ireo olona zay alefaty ireo, satria ce sont des gens dangereux, ary tsy réfugié ao avy indray ny totokely hiteny hoe ah, aiza ma kristiane anao fa tokony mandray ny réfugié anao. Ce sont pas des réfugiés, ce sont des gangsters, ce sont des gangsters. Hilaza hoe aa zay ne ka réfugié nay zany ane a, tokony andray réfugié ny kristianina. Tsia, mandray réfugié ny kristianina, fa tsy mandray gangster hifehy ny firenetsika, hampitahotra ny firenetsika. Ka ahoana ny amin'io? Tsy nanome valiteny ianao hatramin'izao. Meo valiteny mazava zay hiteny hoe nanaiky ve ny fanjakana malagasy? Ny hanaovana ny fonjy io aty Madagasikara sa nanda? Aza atao mody fanina ny fotsiny fa mila réponse zahay, ary réponse officielle. Sao de sanatria ary mba efa nanaiky any, de atao en douce any le izy io ne tsy maintsy hipotry? Apetraka ny fanontaniana, fa za matoa mametraka fanontaniana de efa manana valiny any a, fa sao de verinareo fa hoe tsy manana vava. Matoa apetrako izy de misy dikany, fa ho an'le opinion publique no mila an'izany. Manaraka an'izay, ho an'ny Moscou ianao sy ho an'ny Frantsa, efa fantatray fa ho an'ny Moscou ianao, tsy vo zao no le fanambarana fa efa fantatray taloha zany. Ary ho an'ny Frantsa le tany Frantsa ary moa nahemotra, ok. Ny fanambarana hitako mandehandeha any a de tsy hoe le chef de la junte militaire de ho avy any Frantsa, fa tsy hoe filoha-pirenena. Samy hafa koa ny atao hoe filohan'ny fanavaozana sy ny filohan'ny Repoblika. Mialatsiny aminareo mpanaradia azy aho, tsy filohan'ny Repoblika izy fa filohan'ny fanavaozana. Samy hafa zany. Aza rebirebena ny voaka malagasy ka lalaovina amin'ny teny, fa ny teny misy dikany. Filohan'ny Repoblika izy raha voafidy, élu, ary ny olona élu ihany manana prérogative diplomatique, na mifanendrena ambassadeur, na mifandreketana ny décision amina relation bilatérale na multilatérale. Seul le président de la République no manana zay prérogative zay. Vous n'êtes pas le président de la République, je suis désolé, vous êtes le président de la refondation, pour la refondation de la République, zany hoe en vue hananganana an'le République vaovao, mety République fahadimy ngambany. Misy dikany zay ry vahoaka malagasy, fa aza mandeha amy santimaka ajao ny fenitra ka mahatonga amy tena zany. Ho an'ny Russie ianao iaona amin'nga Vladimir Poutine zay ny communication aelinareo, ok. Nampanatsona koa ianao ho an'ny Frantsa. Raha ny tena marina, tsy haiko hoe hoany ianao sa nampanatsona, satria ngeza mampiantso, ça veut dire quoi? Est-ce que anjarako tsy teny zavatra be dia be ah, fa izao tsy afaka ny mamatotra ny hoavin'ny fanjakana malagasy ianao en tant que président ny fanavaozana, fa tsy président de la République. Eo amin'ny accord zay ho raisiny te antany ny constitutionnaliste rehetra aho, todika aminareo manam-pahaizana amy constitutionnaliste, manana droit ve ny président de la refondation amin'ny accord hamatotra ny Madagasikara amin'ny ho avy, nefa izy tsy président élu? Fanontaniana apetrako zay, averiko ny ray mitodika aminareo constitutionnaliste rehetrarehetra: manana droit ve ny président d'intérim, satria ny teninareo intérimaire fa tsy mbola président de transition izy a? Eo masy le flou, dans quel cadre légal no ahafahanao hamatotra ny hoavy ny Madagasikara amin'ny accord amina fireny anankiray eto? Tsisy resaky hoe enao tsy tianao zany raha samy vazaha, tsy any resaka. Azavadika zao fa fantatry ndray matsy le reto mpanaraka anao reto de hanova resaka tsy RGL io, tsy te hiara samy vazaha, tsy any le resaka, fa misy lalàna amy feazy angambany io a. Ka iza manana droit an'izay ve izy ry zareo? Ho anareo manam-pahaizana, mitenena moa rehefa matahotra nareo sao de ho tratra ny gagazo, alefaso aty amiko ny valiny miaraka amin'ny lalàna de ho lazaiko eto. Fantatry fa nareo, misy aminareo izy te hiteny mafy fa mangididiny taminareo, fa tsisy io ny numéro-ko io a, WhatsApp, appelez moi, fa za mametra-panontaniana. Ka raha ho an'ny Russie ianao, monsieur le président, arabasoa arabatsara. Ho an'ny France ianao, arabasoa arabatsara. De izao, dinio tsara hoe inona ny fanapaha-kevitra ho raisinao amin'ny hamatotra ny hoavy ny firenena malagasy. Mety tsy eo amin'ny pouvoir intsony anao rapitsy, fa ny décision ny raisinao nekenao tamin'ireo olona reo a, zahay sy ny taranakay no s'engager amin'ny toyany no zany. De manantena ny fahendrenao aho, fa engane mba ho tena ny tombotsoan'ny taranaka malagasy no andehanana, no andraisanao décision, na de tsy tokony handray décision azy ianao araky ny hevitro, fa tsy hoe hiarovana an'ilay sezanareo sy monsieur Siteny. Mitononiko tsara mihitsiny hoe mila arovana ny ianareo satria matahotra inona, tsy fantatro. Raha fiarovana ny Madagasikara dia je suis d'accord, fa raha fiarovana olona mba ahafahany mitondra, misy problématique éthique ao ambadiky zany. Zay mahatonga miteny hoe andeha nareo dia alohantsika hifanafatrafatra sy ifamarafara, andeha ho any am'ireo tany matanjaka reo. Manaraka an'izay, ao anatin'io ihany ny zavatra mampatahotra anahy, misy koaky nivoaka navoaka ny namana Mostanina tamin'ny maly tamin'ny fanendrena ny ngahy ny Rado Rafalimanana. 2 jours après dia misy ny abrogation, de manontany tena daholo ny internaute fa nisy inona nahatonga an'izany. Dia ny problema de problème ana autorité. Mametraka fanontaniana aminao, andriamatoa filoha, moa ve ianao mahafehy ny olonao? Voafehinao ve reo olona eo ambany fiadidianao? Satria manendry ny anankiray de miabroger ny anankiray. Misy problème ana leadership entre deux généraux. Fantatrao le olona reo mpiara-miasa aminao, ny ray lehibe an'ilay toerana anankiray matanjaka, de ny ray ao aminao ao, de mandeha ny guerre des égos entre deux généraux, dia mifampisabote, de enao eo ampovoany, entre le marteau et l'enclume. Fa matoa masamy manao an'izany reo olo ambany fifehezanareo de mipetraka ny fanontaniako hoe: est-ce que vous avez l'autorité sur vos hommes? Je me pose la question. Fireneny ty tsy kapisaty tsony ty firenena ny resaka eto, ka raha olona tsy manana autorité amin'ny olona feheziny fa samy défier ny autorité anao, je me pose la question: est-ce que vous êtes vraiment à la bonne place pour diriger le pays? Désolé, monsieur le président, teneniko mahitsy zay, parce que avant d'aller loin, un capitaine de bord, capitaine de navire, c'est lui qui donne les ordres à ses hommes. Izy mame baiko ny olona. Imagineo ke hoe mandeha sambo tsika, de miteny capitaine: "À tribord zao degré", de manao an'le anina ny mpiasa ty zao mivily makary sambo, miary manao makary ho aizy ty sambony Madagasikara ty. Ianao manome baiko, ny aty ambaninao samy mandeha amin'ny alehany. Heninay zany ao andapa ao fa tsy tso teny amin'ny olona sasatsasany ao ianao, satria misy force politique samihafa ao aminao eny, na nareo samy soi-disant coalition nareo tsy mifankahazo. Fantatra eny zany e, fa rehefa miseho télé nareo sy miseho Facebook nareo de hoe zay pro un colonel, fa ianao mahalala tsara, mon colonel, fa ireo manodidinanao reo tsy tianao. Fantatrao zany, afaka manao démenti anao, fa fantatrao zany au plus profond de vous-même. Ka tsy problème ako zany ozy ny olona, oui, na de tsy mitovy hevitra ary atsika sy anao sa matahotra ny hoavin'ny firenena hoe hanao ahoana ny resaka autorité sy commandement, nefa ianao hamatotra ny firenena amin'ny accord amin'ny firenena matanjaka tsy misangisangy aminao ane zany Poutine zany e. Aloha de ho lazaiko eto, Poutine rehefa oui de oui, rehefa non de non. Sao lahy maika ahazo reconnaissance zay masy hoe aka mila reconnaissance. D'accord, je suis d'accord, fa aza amy lalao afo, fa rehefa mifanaiky amy Poutine nefa ianao handeha hilalao kirarony Emmanuel Macron rapitso, Poutine tsy anao de ohatry zay koa ry amy Macron ianao manaiky hoe eny ary zao, nefany tiako tenena hoe asa raha tsapanao hoe sao de midépasser anao le événement. Et je m'excuse, je vais me poser la question: est-ce que vous avez l'épaule pour large manoloana ty géopolitique ty? Géopolitique enjana be an'io géopolitique am'izao manao faux pas, ary l'erreur n'est pas permise. Manao faux pas amina décision géopolitique eo ianao, mon colonel, de ny taranaka malagasy ny fafanikeoany ary matahotra zay anao faux pas ianao, satria nahoana? Mety manana bonne intention ianao. Fa ireto manodidina anao reto samy manany patron amy vazaha koa. Ny conseiller-nao reo zay mamafa ny kiraronao reo dia manana patron ny vazaha. Vazaha lazaiko eto hoe fanjakana. De hoentiny any akady ianao fa hoe io milaminy président, am'izay anao mahazo reconnaissance, tsika efa milamina daholo amin'io, de ianao roboka, nefa izy efa manao plan B ao an-damosinao miaraka amin'olo-kafa. Zany rehetrarehetra zany. Ka zay le mahatonga am'teny hoe tsy voafehy ve le troupe-nao? Nefany ny décision horaisinao eo ha hi-engager anay tsika mianakavy pendant des décennies. Ary zay ma tsika mahalala fa ireo olona manodidina anareo dia manana zavatra arovana. Zay ny fanontaniana. Donc je vous pose la question, monsieur le président, avec tout le respect que je vous dois. Soyez honnête envers vous-même. Tsara ny fahefana, andriamatoa filoha, fa soyez honnête envers vous-même. Voafehinao ve ny olonao? Ireo milaza fa olonao. Ary raha sanatrika tsy zay no izy, ho voafehinao ve le firenena? Satria tsy vitanao rery io. Ka raha sanatrika misy doute, ho aizitsika zany? Ho aizitsika ty zany? Ianao miteny andao ho any Paris, ny zalahy miteny andao ho any Moscou. Ianao miteny andao ho any Moscou, ny sasany teny andao ho any Addis Abeba. Ho aizitsika ty? Ireo conseiller-nao reo ve ho an'ny tombotsoan'ny firenena sa ho an'ireo patron any ao ambadikany? Ary za tena miteny mihitsy hoe ireny dia traître de la nation. Satria raha ohatra ka ny intérêt an'ilay firenena manao lobbying amin'ny alalan'ireny olona ireny ka mi-s'infiltre ho conseiller-nao, aiza le souveraineté ny firenentsika? Ary zay ny maha zay gardien de la révolution sarotiny amin'ny souveraineté. Zay mahatonga miteny aminao, mon colonel, mitsangana ianao, tena atao vadina maramila ty zavatra ty, ary aza avelan'ireo olona ireo baikobaikoana anao amin'izay ataony amin'ny tombotsoany. Zay anie ny zavatra nangatahanay hatramin'ny voalohany. Tsy fanoherana anao mihitsy ny anay, fa hoe nataonao eo an-tsasany le zavatra, de tamy daholo ny zalahy retsy, fa tena ataovy tena hoe io directoire militaire tonga dia adina maramila, ary ianao maramila tena vrai fa tsy le adina miaramila coquille, fa ao anatiny politicien véreux daholo manompo patron hafa. Zay le problème eto e. Le coquille ty ivelany militaire, fa le ao anatiny politicien véreux. Matokisy ianao ireo miaramilanao reo, ary raha ohatra ka misy ny division, fotoana angambany zao ampiavano ny tafika. Rahalahinao reo tao anao no mipoitra, fa aza ho baikony retsy olona retsy zay manao tohatra fiakarana anareo tafika. Za tsy miaramila amy tena zany, tsy manakavana miaramila, sady tenareo angamba misy havan'ny pastera angamba eo amin'ny tafika ao nao. Zay angamba no teny izay fantina apetraka, ka dia anjaranao no mieritreritra. Lavalava ihany ny lalana makany Moscou iny. Fanahy Masina hibitsibitsika aminao, mon colonel. Za tsy mi-doute mihitsy ny mampiandry anao. Et qui suis-je pour douter de votre engagement spirituel? Matoa ianao nanolo tena mpiandry dia misy antso tao. Za tsy miditra amin'iny. Be dia be ny olona manao commentaire amin'iny. Non, je me réserve de hikitika an'izany satria aferanao sy Andriamanitra. Justement, je fais appel an'izay antsonao zay. Jereo reto vahoaka malagasy miandrandra anao. Jereo. De jereo retsy le manao ohatry zao aminao daholo hoe colonel, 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 nefa ny kibony fantany. Mbola fotoana zao misafidiana, ray aman-dreny a. Choisissez le peuple et nous serons derrière vous. Teniko zay: choisissez le peuple et nous serons derrière vous. Rejetez ces oligarques, rejetez ces crapules, ces voraces manimba ny firenetsika. Diovy ny tanàna, voniny zay vahoaka ny metanana anao raha tena sincère ianao. Tsy mora tokoa mitondra firenena. Tsy hoe miteny hoe za mahay, non. Matoa zay mitatata teto a, de ny fahatsapana zay mahatonga hoe raha ohatra ozy anao: "Non, efa lasa latsaka lalina, pastera, tsy afaka manao marche arrière ntsony a", manana fomba maro anao afahanao milazan'izany aminay vahoaka. Fa raha zao fijerinay azy zao a, ho sahirana ianao, ho sahirana ianao ao aoriana kely ao. Misaotra antsika naritra ny haino a, mirary soa ho an'ny dianao. Jesosy no milatsiny amintsika tsy kristiana fa voatery miresaka amin'ny tête à tête azy zao. Jesosy no hitari-dalana anao, hanolo-tsaina anao. Heno ihany le feo kely tsy de manahoana no le feon'le olona manodidina oataoata ozy le fitenenana le mandrobo. Faites très attention ho an'ireo mpandrobo fa manimby io, manimby io. Samy hitain'Andriamanitra.